Tonga izao ny fotoana fialan-tsasatra dia tsy mitsahatra moa izany izay ato amin'ny kampy manome tolotra ho an'ny tanora sy na ireo olon-dehibe izay liana amin'izao fotoana fialan-tsasatra izao amina resaka formation professionnelle. Dia misy sampam-piofanana maromaro nosokafanay mandritra an'izao fialan-tsasatra izao, ny soudeur, ny conducteur d'engin, ny mécanique automobile, ny électricité en bâtiment, ny pâtisserie, ny cuisine, dia ny langue français, anglais, italien, chinois, mandarin. Dia miantso antsika tanora satria antony mahatonga zahay hoe miantso amin'ny dieny izao satria fidirantsika amin'le fahafiton'ny volana juillet ho avy izao. Satria zany an, raha anao niofo nianatra ato amin'ny camp na dia cours de vacances io dia fiafaran'io dia fanadinam-panjakana. Izay azahoantsika certificat ara-panjakana raha ohatra ianao ka afa-pagnadinana. Dia zany raha ataoko ohatra hoe tsy haiko hoe classe inona misy anao, mety ilay olona ataoko ohatra mety ho cinquième na quatrième na troisième, dia isaka grande vacances ianao ohatra ka niofana arak'asa dia na dia manohy mianatra foana anao mandra-pahazoanao baccalauréat mety manana certificat arak'asa tsy latsaka ny efatra. Ya. Tanterahiko amin'ny zanako ilay izy dia tiako ho tanterahiny aminareo. Inona moa ny antony mahatonga ny kampy misintona antsika amin'izay zavatra izay an? Ny olona izay manana spécialité dia jamais mihitsy hitady asa. Aoka hitsoriko amintsika. Misy koa moa ny ato ohatra amin'ny ouvrage bois an, ataoko ohatra amintsika hoe ny olona mila mila latabatra dia tsy maintsy manatona mpanao fanaka. Asan-tanana zay. Ny olona hanao mila manana problème na installation na jiro izy, mitady olona mahay installation na jiro. Ny olona hikarakara mariazy ataoko ohatra na hikarakara sakafo dia mitady olona na izy manao patisserie na cuisine. Dia izay zavatra izay zany matetika tsy dia vao remarque antsika vahoaka malagasy. Mianatra isika ekeko iny fa mba manana Fahaizana asan-tanana ve ianao? Ary tafiditra anaty io resaka plomberie. Rehefa mahay asan-tanana anankiray ianao, manampy amin'izay diplôme anagnanao, dia avy hatrany ianao mahita asa. Asa zany tsy marina hoe asa tsisy, satria ny olombelona rehetra dia misy filany daholo, misy besoin daholo. Fa kosa ino zavatra mbo hainao, asan-tanana hainao? Ya. Jerevintsika moa ny sinoa nge zavatra vokarin'ny sinoa nge zavatra be dia be e. Raha mandinika nge ianao inona daholo zavatra anaty tokantrano na amin'ny lalana rehetra rehetra, asan-tanana daholo izy iainan'olombelona rehetra rehetra. Iarahantsika mahita. Dia sintomiko anao hoe ndana mba hiditra amina tsenana resaka formation professionnelle. Azoko témoigner mihitsy hoe niofagna ato amin'ny cap ianao 2 volana, niofana arak'asa. Anao mety mitaraina tsy mahita asa anatin'ny firy volana firy taona, mety possible anao managna diplôme master fa io le formation professionnelle nataonao tato amin'ny campy, possible après 2 mois 3 mois navitanao le formation nazahoanao certificat, efa tadiavin'olona anao na eto Madagascar na any ivelany, ka miantso antsika tanora na olona efa miasa anao mba afahanao miakatra ambonimbony kokoa amin'ny toerana izay misy anao. Dia tongava maro fa misokatra varavarantsika ato amin'ny kampy. Dia tahaka izany koa moa izany an, ny ny taom-pianarana vaovao an, efa manomboka ny inscription-nay an, dia amin'izao an, ny préscolaire, ny primaire, ny col collège an, ny lycée an, ho an'ny enseignement général izay. Ohatran'izany koa moa izany ny enseignement technique, misy sampam-pianarana be dia be ato, tsy latsaka amin'ny 20. Ny formation professionnelle, misy au niveau lycée technique, misy au niveau formation professionnelle qualifiante. Dia tongava nareo aty amin'ny camp hijery hoe inona daholo ny sampam-piofanana misy ato, inona daholo ny sampam-pianarana misy ato, dia ny zao nao dia efa manao ataovy ny famandrihan-toerana. Raha ny ato amin'ny camp izany mijery foana hoe ny tena hoe amin'ny prix izay tokony ho zakan'ny besinimaro. Azo lazaina tena ambany tena ambany satria antony an. Ny fomba fijerinay dia ireto olona ilay tena azo lazaina hoe ambany fidiram-bola ireny, manana tanjona izy amin'ny zanaka anazy mba ho lasa minisitra mihitsy aza. Ya, dikan'izay zany raha atao lafo vidy ilay saram-pianarana, lasa izay olona manana ny manan-katao ihany zany no tafita, njay mifanohitra amin'izany. Ny olona rehetra rehetra dia sarambem-bahoaka ary dia ny manomboka dieny izao afaka aloha tsikelikely mandra-pahatonga ny fidiran'ny mpianatra. Na mahita vola 1000 anao na 5000 hitanao a, aloavy tsikelikely ary azahoanao reçu igny a, Mandro tonga fidirana mpianatra, voalohanao ny droit sy ny écolage. Aza mieritreritra hoe mba hialaka aigna hely zany. Ya, fa aloavy tsikelikely. Toroko zany koa le cours de vacances io a, efa manomboka zao anao fa afaka mandoa tsikelikely manomboka tonga ny fahafito ny volana juillet zao hiditra le mpianatra hanao le formation.